applicatif moi. Fa telanga lakitan dia natsonya yarakani anatrika fivrina. Niaraka tamin'ny solitena avy amin'ny sadeka. Tsy ministra akory fa solitena ny rehefa sadeka zany. Efa taty Madagasikara olo teo olo teo. Herinandro taloha zay zany fiona zay. Niona tamin'ny filoratiraka, niona tamin'ny filozafy, niona tamin'ny filohankehitriny andro mihitsy. Raha tatsina tantana hoe niona tamin'ny FFKM, niona tamin'ny FFM. Ndresaka napetrany tamin'ny atao fotsiny resaka fampodina filoha raha manana. Inona ny hevitra filoha, inona ny tokony atao a, dia inona sosika hevitra ataony a, dia tsy zany zareo manao zay tinika zay. Ny filoha teny hoe, ny filoha raha manana teny hoe za vonanodina zao retinareo a, aleko andreo planina tonga dia mandehatsika fa efa misy planina vonona vodina naiza naiza tinitsika aleo zay. Zay zany ilay zavatra. Zay a ny momba fidiana resaka momba fidiana fotsiny nandehako tany Afrikatsimo zany tamin'ny fivoriana io genera tamina olona maromaro zay moa zany taorina zay. Zay ny fodinin'ny filoha ny resaka ataonao moa hoe ministre justice nanao petit déjeuner de presse dia milaza hoe ny filoha ravalomanana no olana tsy haiko raha ny filoha ravalomanana no olana tamin'ny andriamatora jereo tamin'ny fitondrana dia izy nolana filoha ravalomanana zao raha eratrano mampiana tamin'ny fitondrana dia izy nolana izy amiza hiakatra amin'ny fitondrana zany dia olana foana zany andriamatora ravalomanana amiko tsotra fotsiny ny tena olana ao anzareo zany dia mifatahorana andriamatora ravalomanana laza izy mantsy fa tsy azoantoka zay mahaolana azy dia ataoko mazavabe eto ny resaka moa ve izy ny teny io tsy namitaka ny olona nanao anazy voalohany tamin'ny fifidianana aiza nanaovany any andriamatora jolo zao tsika miteny zao ka politika eto no atao netinety taminy nanao zay dia nataony fa ny vahoaka ihany no afaka mitsara ny vahoaka ny afaka itsaran'andriamatora jolo raha nylatsaka izy vahoaka no mitsaran'andriamatora varomanana fa izy no voatendra izy a tsy afaka miteny zany izy resaka politika dia resaka teknika no resako amin'ny resaka politika dia misy fo ny voalohany aloha tsy hitan'ny mpamatsy vola hoe aizambarana ny lalana politika reny miona amzay fotoana zao tsy manana ny maizy azy izy mialatsina tsy amymahaolombelona azy fa mantoko politika azy tsy misy tsy mahazaka nariny ny araka taminy ny olona nanampy anazy a tsy ajainy tsy hitan'ny olona zany afaka anajateny fitika olo ty sa tsy afaka anajateny raha mila vola be vola ny resaka eo zay ny voalohany amin'ny resaka politika faharoa dia tsotra fotsiny keo ny fomba fiasa sy fanaovana politika mihitsy a no tsy takatry le mpamatsy vola amin'zareo manodidina ohatrany tsy mpanao politika nefa idirako amin'ny teknika indray nefa tsy mpanao teknika koa raha niarana azy tamin'ny andriamatoa folo zay efa bolana dia mivoaka ny vola raha tadidinareo tsara satria tena tonga dia olona efa teknisianna afaka manao zany hoe programme sy nato développement zany nyteo afaka amin'ity zany hoe nafantana fiainany vahoaka ty afaka mivarotra an'izany tany amin'ny filoha ravalomanana hoe amidioany amin'ny mpamatsy folo zay misy lalana be diabe zany atao tsy vidy zay lalana zay zay ho zavatra roa zay a tsy mametraka an'la fatikisana tsy mametraka mihitsy an'la fifampitokisana amin'ny mpamatsy vola sy isika malagasy tsy ataoko ny mpitondra fa isika malagasy satria fantatra mpamatsy vola ny olana misy malagasy fa tsy voazava mpitondra tsika ny mpamatsy vola izy zao ny fomba anaovako azy mba hialana amin'io olana io.